Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Tonga dia atomboko ny resaka fa salama daholo aloha e. Tonga dia atomboko ny resaka fa miala tsiny aloha miala tsiny aloha satria ohatran'ny lasa miala tsiny foana isaky ny manao vidéo le le nisy resaka tsy mifankahazo am'le fampitana an'le ora androany an, satria za moa za tsy teto de nandefa message fotsiny hoe ataovy amin'ny enina fa nataony amin'ny enina eto no resako a fa any amin'ny enina any Madagasikara no no eritreretin'le olona nametraka nametraka an'le message, bon mba miala tsiny indrindra. Alohan'ny hitomboan'ny resaka, niresaka tamina olona teny an-dalana, resaka jirama zay. De jirama zao de nazavaiko aminy le izy hoe io jirama io an, io jirama io resaka mafia io. Fanjakana miaraka aminy any, io raha vao miresaka petrolier ianao an, de efa mafia zany ao. Satria tokony nanana solution mihitsy tsika malagasy. Io resaka mandraka io, ny projet amin'ny mandraka, nisy tsara mihitsy le proposition ni-proposer-n'le bandy malagasy asa tamin'ny herintaona iny sa moa tamin'ny oviana iny. Fa ny vonoin-draharaha moa ny adala, ny vonoin'ireto le pétrolier ireto izy a, zay no navoakan'zareo hoe resaka mafia io resaka jirama io. Ireny turbine may tany Mandraka ireny a, ireny tsy par hasard ireny akory. Fa ny eny indrindra tonga dia le soloin-dRajoelina an'le ino ty le le groupe thermique mandeha amin'ny huile lourde ity de io io ny hafarany. De ny jirama zany namidy any namidy amin'ny Henri Fraise a, namidy amin'ny Henri Fraise le le groupe électronique le électrique électrogène de lasa ny jirama indray no lasa manofa an'le manofa an'le appareil. Zay le jirama, io tsisy fika fa resaka mafia io, pire noho ny vanille. Fa de zay moa fa ho resaka ny raharaham-pirenena moa zany tsika. Tonga de hiditra ny tena raharaham-pirenena tsika. Firenentsika no resahana fa tsy hiresaka ny firenena hafa tsika. Madagasikara no resahantsika, antsika Malagasy. Zay. Izao, niezaka ihany an, niezaka tsika, ataontsika hoe, ataoko hoe tsika fa tsy za. Niezaka ihany tsika mba tsy hitenenako hoe niaritra, nanaraka an'izay resabe rehetrarehetra izay an, izay vinavina rehetrarehetra be sy ny maro izay an, hoe ny hevitra manidina sy ny sisa sy ny sisa hoe nieritreretina hoe tonga de action io. Niaritra teo tsika fa androany aho, androany aho nanapa-kevitra hoe ny vidéo ataoko androany an, ny fifampiresahana amintsika androany an, ny fifampiresahantsika eto an, ataoko hoe aleo aleo asiako marge, asiako marge kely an, tsy farany akory, tsy tsy farany akory androany fa ataoko hoe alohan'ny alohan'ny farany. Efa tokony hiditra amin'ny zavatra hafa mihitsy. Mila maka décision tsika ferme. Mila carte sur table tsika. Satria tsy azoko mihitsy hoe inona inona ny tena mampitraîne antsika zany hatramin'izao. Marina fa teo le hoe miandry ny firaisankina, miandry leader sy ny namany. Kanefa ve tena fahita azy ohatran'ny hoe tsy sûr tsika, tsy mahatoky tsy mahatoky valeur. Sa matahotra ve? Ny mpanao politika aloha fantatra hoe matahotra. Tsy mila tsy mila exemple zany fa angamba iaraha-mahita, samy mahita isika ireo. Ny resaka hoe sao dia vao mitsangana dia gagazo mankany, io gagazo io a, io gagazo io a, tsy maintsy misy hihinana io. Indrindra indrindra ny jour d'après. Na ry zareo nihinana na itsika nihinana. Zay. Araka ny soratako tao amin'ny mur-ko iny a, tamin'iny hetsika base tulaire sy ny namany ireny, fahakomaly sa oviana iny a, nosoratako hoe dernière chance ny Tsimiroro. Saika nataoko hoe ny an'ny ny an'ny Tsimiroro. Fa tamin'ireny manana contact tamin'ireny mifampiresaka mihitsy zay ny hariva fa raha ny hevitra sy ny plan sy ny resaka nifanaovana teo a, tsika miteny amin'izao fotoana izao efa tokony révolution nisy fa tsy fiandrasana tatitra. Za tsy hiteny hoe iza indray no nanondrana tao a, vinavinao iza indray no nanondrana tao. Dia io. Lasa fandraisana tatitra sisa. De lasa zay e, zay. Le fandrangitana an'le vahoaka efa ampy, efa ampy zay. Hoe hitady ny marina de mila mijoro a, et cetera. Efa disque goaka be zany am'zao ora zao. Io tsy, io tsy mila ny avis an'iza n'iza tsony fa mila mifantoka fotsiny, mifantoka fotsiny sisa hoe aiza de iza. Efa vonona nandray ny nandray ny andraikiny daholo ny tsirairay avy. Fa zao tsika lasa lasa rebirebena amin'ity lasa ary lasa ary de misy an'izao de base toliara de resaka tsy miroro. Betsaka ny cas ohatran'ny tsy miroro, betsaka betsaka ny cas ohatran'ny ohatran'io base toliara io, be Ambilobe sy ny namany, Ambatovy, be dia be ny cas grave. Fort Dauphin io, io mbola mizaka mbola mizaka mandrak'ity ny androany nefa mbola mitaraina tsikelikely any tsy mijanona ihany koa. Mitovy amin'ny base Tuléar io Fort Dauphin. Tsy manaiky mihitsy tamin'izany fotoana izany. Noentina daholo ny lefona, ny famaky, ny inona fa une semaine ihany, bim, nangina. Dia ao mitrandraka izy eo. Fa bon, tena holazaiko anareo ny aviako a, le zavatra nitranga tany Toliara iny, za nanaraka, nanaraka mifampiresaka io, nanaraka zay a, nisakoroka tany Toliara. Tena miala tsiny raha ohatra ka misy hoe tsy d'accord amle resaka ny resaka. Ireny zany tena tsy vahoaka ny fahitako an'ireny, tsy vahoaka ireny. Fa ireny ny atao any Toliara ireny ny atao hoe mpamaraky. Ankizikizy kely sy tanoranora kely a, dia mifanenjika manao mifanenjika manao rakiafina amin'ny mpitandro filaminana eo. Dia mikikiaka eo. Ary iny tian'i Toliara iny zavatra mirokoroko iny tian'i Toliara. Tsy tolona ireny fa kilalao amin-dry zareo, kilalao ireny. Dia ny mampalahelo amin'izy a, asiana hoe tolona ihany, mampalahelo satria lasa maradratra fotsiny a, dia lasa voasambotsambotra amin'ny napa, misy matimaty amin'ny napa fotsiny. Azonareo, jereo nareo ireny a, ireny, le olona mihazakazaka mitsoaka mandositra tamin'iny sakoroka iny. Hafa mihitsy ny tarehin'ny olona ireny a, dia hafa mihitsy ny tarehin'ny olona le alaina vidéo dia miteny eo zay ty dia taninay zay dia tsy hanaiky, hafa mihitsy ny taonany, tsy mitovy. Raha raha hitanareo azy. Dia matimaty amin'ny lapa fotsiny. Ny olona nantenaina amin'izany hoe hitondra an'ilay izy, le tolona le ady a, le tolona tsy hita popoka. An? Ny olona miresaka amin'ilay gendarme, ny député miresaka amin'ilay gendarme io a, tsy misy hatezerana. Ohatran'ny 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 olona ohatran'ny olona angata-bady. Izany hoe miakatra fotsiny ny feo. Dia ohatran'ireny fivoriana ankalamanjana ireny, zao inona ny lalàna, zao ny lalàna, aiza ny autorisation, zao ny droit, dia mivezivezy eo ny resaka, dia après miverina, miverina amin'ilay disque goaka ihany, dia fanambarana, inona ilay fanambarana? Manameloka. Manameloka ianao dia andeha hitory aiza? Hitory any amin'ny minisitry ny fitsarana? Dia ho aiza ianao? Raha tsy hoe angaha hoe hanao taratasy aho na meloka aho, dia hoentina any am-piangonana amin'ny lady aho, dia tsy haiko, alefa any an-danitra angamba hoe meloka ireto olona ireto. Zay. Dia avy eo tsika rohitina mankany amin'ny Sakaty, Nosy Sakaty. Nosy Sakaty, il y a deux ans zay any niresaka ny Nosy Sakaty hoe lasan-dRazakandisa ny Nosy Sakaty. Tsy nisy niraharaha. Io efa nikitihana efa ela io, efa ela nikitihana iny io. Lasa nilatsaka i Rodolphe, i Dolphe. Dia lasa ny Rajoelina moa zany izy mianakavy ihany ao dia misy association vahiny vitsivitsy miaraka aminy ao, misy Marokanina ao. Ny but-ny amin'io a dia hanangana indray mahatonga azy mampiditra ny société io, hanangana hôtel ry zareo a, dia hanangana tour opérateur, inona moa tour opérateur, opérateur mandray vahiny. Zay ny projet ao. Ankoatra ny nosy, nosy manodidina an'i Madagasikara, tsy, io nosy kely be dia be manodidina an'i Madagasikara io, tsy tadidiko na 23 na 33 ny isan'ny nosy manodidina an'io Madagasikara io, io io nosy io, fa hafa hafa ny îles éparses ao anatiny. Misy nosy kely be dia be ao efa nisy potika, efa nisy tompony daholo, efa nisy nividy. Tamin'ny voalohany io nosy io nosy Sakaty io, ny vahoaka tao a, tamin'izany 2020 zany nanaovan'i Rajoelina fety. Dia nitsinjaka dia nitsinjaka dia babo tanteraka. Nandrasany kelikely amin'izay 2025, Noroahany amin'izay io fa mandà. Tsy manaiky. Zay ny système an-jareo, zay foana. Tambazina ianao aloha, ampanofisiny. Raha mihinana ity ianao, misy an'izao sy izao, mangirangirana izao sy izao. Rehefa tsy mety ianao dia tambazany vola. Rehefa tsy mety amin'iny ianao, miditra amin'izay ny forcing. Za miditra ny gendarme, miditra ny sac mainty, cagoulé, mihinana ianao, miditra ny Wagner perso, per, tsy Wagner officiel fa misy mpiasan'ny Wagner amin'zareo ao, voakarama manokana. Na alainy manokana karama hiasa aminy. Fa ny solution an'io, raha mitambatra tena mitambatra le vahoaka, tadidio raha tena mitambatra aho satria tsy mitambatra izy ao, misy manaiky aho dia misy tsy manaiky. Moa ve tsy miroro koa? Fa io mila, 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 mila mamaly avec violence io. Ohatry ny ataon-dry zareo ihany. Mahazo gendarme maraina nareo dia tonga dia antona. Miembotra ireo. Zay ihany ny solution io fa io eh, raha vao manao style ohatran'ny hoe eh, manaiky zay dia efa tsy manaiky dia avy eo mandositra ireo amin'izay tairiny dia mandeha miafina, vita eo ianao. Violence ihany ny fanao ary hita violence hita ny voamasony zareo. Dia miembotra ireo. Io rehefa miaraka mandroso, tsy mijorojoro mifampitazona amin'ny mpitandro filaminana fotsiny fa rehefa miomy miaraka mandroso daholo ny rehetra miaraka mika. Na tsy mikiky fa izay nentanina velesina daholo a, io bruit io, io bruit io mampifendro io. Tsisy hijanona eo zany eo. Izay moa no natory tamin'ilay le namana tany Toliara momba ny tany nanafika ny Antimo ka fa tsy vita hatramin'ny farany. Zay. Todika zay moa ny tena vidéo ko dia todika amin'ny diaspora. Efa niteny tamin'ny diaspora zany hoe hisy a manif a fiarahana atao eto amin'ny eto Paris. Hisy manif eto amin'ny sabotsy izao. Rahampitso moa zany omeko anareo le toerana fa vao avy ni-confirmer tamin'ny préfecture aho. Hisy ny manifestation, io manifestation io a dia momba an'i Rajoelina, momba an'i Rajoelina, i Rajoelina, enfin i Macron. I Rajoelina aloha zany efa akiny, aky iny tsy maintsy endahana iny. Iny efa akiny hoe miala Rajoelina. Fa ny le manif a dia ny nisehoantsika ny hoe Macron ho any Madagasikara, ny dian'i Macron handeha ho any Madagasikara amin'ny 24 avril, izay raha tsy diso aho. Momba ny sommet ny an'ny Océan Indien. Io izany, mbola mipetraka aloha ny condition hatramin'izao, ary tsy lainga akory fa mbola mbola mipetraka ny condition hoe aiza ho aiza ny fandehan'i Rafa i Rafanoharana. Avotsy Rafanoharana, ho avy Macron. Tsy avotsitra io a! Tsisy Macron zany eo. Zay aloha hatreto, zay andeha zay fanapahan-kevitra rahampitso sy rafakampitso a, mbola tsy fantatra. Tsika raha ny sitrapontsika tsy ilaina makany izy. Raha azontsika nisakana izy, nisakana fa raha ny force ananantsika tsy ho voasakana izy raha tsy hoe tena mafy ny communication. Zay. Fa mila, mila le izy, zay ny anton'le manify. Mila ampafantarina an'le Macron tsara mihitsy, na dia fantany ara, na tsasatsasany. Fa le Rajoelina de sady saribakoliny ihany an, no fantôme, no bandy, bandy zaingizainga. De ho aseho antsika azy fa fasady daholo ze zavatra hitany any. Zay manjeranjeratra hitany any an, de fasady daholo. Zay no hitany any, tsy ho hitany mihitsy ny marina, tsy ho hitany mihitsy ny la vérité. Tsy ho hitan'ny mason'i Macron mihitsy akory hoe ny fahantran'ilay Malagasy. Satria olona mikopakopa-tanana, olona mikopakopaka saina Malagasy sy saina frantsay no hitany eny amin'ny sisin-dalana eny. Ary mbola tsy fantany akory fa ireny olona ireny olona forcena mandeha eny. Forcen'ny lehiben'ny fokontany. Fa rehefa mahita iny Macron dia lazainy fa hoe tena faly ilay Malagasy a, tena sympa ilay Malagasy. Azonareo. Ankizy sy vahoaka tsy hita hoe tsy hita hoe misoratra eny amin'ny tapikandro ireny hoe mahantra izay, mijaly izay, voageja izay. Ireny amin'ny arabe ho hitany amin'ny mety eny amin'ny sisin'ny arabe eny tsy ho hitan'ny Macron fa tsy misoratra eny amin'ny tapikandro ilay olona. Fa ho aseho an'i Rajoelina mihitsy hoe madio Antananarivo a, sy milamina. Zay no asehony eo. Vahoaka mahazaka mitaingina téléphérique ny aty aminay. Izy moa hitokana an'io. Mais tout est faux Macron. Fosika daholo. Izay no asehontsika amin'ny alalan'ny banderole, amin'ny alalan'ny sora-baventy. Sady manara amin'ny alalan'ny feo antsika ihany, feon'ny vahoaka. Mba fantatrareo moa zany ny zavatra tenen'ny mpanao gazety aloha tsy hiteny mihitsy satria zareo moa normal tsisy mpiaro. Afarana tsara ny mpanao gazety tsy hiresadresaka ny îles éparses. Zany ny paikan-dRajoelina amin'io. Fa enga anie mba hisy mpanao gazety ho sahy na mety hiova hevitra mihitsy raha vao maheno an'izay, zay ny zavatra mivoaka. Tandremo misy mametraka fanontaniana amin'ny resaka îles éparses. Raha zay, ho asehontsika amin'ny sora-baventy, asehontsika amin'ny pancarte, asehontsika amin'ny rehetra, ho azavaiko anareo rehefa avy eo. Ary ho asehoko, ho ataoko hoe ho asehoko, ho asehoko, mitongava, mitongava dia ahitinareo. Sady ahitinareo aho no aheno. Ny adidy vita. Manana ho lazaina ianao a, dia mitongava. Manana, hitanao hoe mbola misy ny espoir a, dia mitongava. Manana stratégie ianao dia mitongava miresaka. Ary zao, zao ny zavatra angatahako amintsika diaspora a, aza mijery tsony hoe iza ny ao a, an'iza, iza ny ao, zay ho raha ihany ny ao, zay tsy ho, aza mijery an'izay fa satria zay, zay, zay ny zavatra tena aretintsika teto amin'ny diaspora. Dia lasa mandeha ila ny tolona. Dia lasa miparitaka, lasa misaratsaraka. Rehefa avy eo nefa raha midoboka Rajoelina dia mifandom-bera ihany. Vita ihany ny tolona nandresy tsika etc etc. Fa zay le fahavoazana. Ho takonan'i Rajoelina tanteraka mihitsy amin'i Macron mahantra izay. Macron efa zatra nefany. Ny vazaha ange nampiasa an'izany koa e, manao cache misère e, tamin'ny JO e. Nakipininy daholo le mainty mipetrapetraka eny amin'ny sisitsisiny ireny nalefany satria io sao dia mahamenatra ny touriste, mahamenatra ny filoham-pirenena tonga mijery JO. Fantatr'i Macron ny cache misère. Azonareo? Aza mijery mihitsy nareo, aza aza mijery izay eo tendron'ny orona eo, fa mijereva lavitra. Adoboka io fitondrana io a, tsy maintsy adoboka io ary tsy maintsy midoboka io. Io Rajoelina io sy ny 40 voleurs sy ny izay forongony rehetra rehetra. Fa tsika raha vao mpanohatra tsika hoe tsy mitovy fijery, tsisy n'inona vita eo. Tsika mila olona sahy. Zay, mila olona sahy tsika, za mila olona sahy miaraka amiko. Totoina tsika io. Fa mitongava miresaka. Zay. Tongava ianao io a, ho eto ny pancarte amin'ny sabotsy hoa. Ho lazaiko anareo ny toerana rahampitso maraina ho avoakako amin'ny Facebook. Ho soratana mazava tsara. Ny pancarte ataovy amin'ny teny frantsay. Ny antony dia zao. Ho atambatra izy raha kisary, ho atambatra. Dia ho asiako montage a, dia atao amin'ny clé USB na atao amin'ny CD. Dia omena an-dry zareo ao amin'ny Elysée, omena an-dry zareo ao amin'ny maison de any Océan Indien eto Paris. Tsika manana varavarana koa tsika misokatra ao amin'ny Elysée ao. Omentsika azy hoe ty, meo ao. Dia jereo. Zay. Soratana ao hoe ino ty téléphérique ty, io a, io tena hoe projet. Projet de la honte. Téléphérique io. Dia omena an-dry zareo dia hojerevana. Raha misy manana ny sarin'Analakely maloto a, dia alaivo, alaivo kely, scanner kely dia ataovy amin'ny A4. Dia eto, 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 eto amin'ny sabotsy. Izay manana saina dia mitondra. Zay. Mitongava nareo, mitongava, mitongava, mitongava ho an'ireo namana, ho an'ny mpiray tanindrazana, ho an'ny havana, ho an'ireo ray aman-dreny any Madagasikara, ho an'ny mpiray tampo aminao, ho an'ny mpiray tampo amintsika. Tongava. Raha azoko natao, raha azoko natao ny nandainga taminareo teto hoe mitongava fa misy artiste le tianareo le fandehananareo any amin'ny soirée any, amin'izay mba mety 300 na 400 tsika ny tonga, dia nandainga teto mihitsy hoe mitongava fa misy an'ny any ny artiste ho avy eo. Fa tsy hanao an'izay aho. Fa mitongava na ray minitra monja ary ho an'ny firenena, ho an'ireo vahoaka le le mitotrongy, ho an'le Malagasy efa tsy misy tsy misy repère intsony le Malagasy. Zay, zay no mampalahelo tsy misy repère intsony le Malagasy fa de iny an, iny de lasa maninona izy mifamono. Zay sisa de mifandroba. Fa mitongava, mitongava manamafy ny tolona io. Vitanareo, ahitinareo an, dia aheno. Zay ny zara tiako tenenina androany an. Salut daholo. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Hanarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?